Andriamanitra reny tsara indrindra, Andriamanitra ny amin'ny hafa indrindra, mahery tombo mpanjaka, indrindra izay mbola manantona anao amin'izao maraina izao Jesosy ao, raha hitondra ny hafatrao ny teninao, fampahirizana omenao, fampitandremana, dia mangataka ny fanainao masina hidiny tompo, ny fanainao masina hidiny Jesosy ao, mampalalana indray ny sitraponao, apetreo ny tenako ambany dia ambany, hietry ambany dia ambany, vaoka ianao rery ihany no hiteny Jesosy ao, ampangino nofoko rehetra, ka tsy izany no hitafainao ilay Jesosy Kristy tompo, dia misaotra indrindra Jesosy ao, mankasitraka tato, halleluia, amen, amen. Ny nofy izay nomeny tompo ahy dia tompo miresaka foana amintsika amin'ny alalan'ny ohatra, amin'ny alalan'ny fanoharana, na amin'ny nofy io na amin'ny nofy na amin'ny zavatra asehony amintsika, amen. Dia na nofy zany andray mandeha dia misy olona roa vavy zany anankiroa nanantona ahy tonga tao amiko, dia tonga tao izy ireo nitondra ny probleman'izy ireo, halleluia. Dia teo izy ireo menimenina satria nanao akandray izy ireo tany amin'ny olona, nanao akandray zany tamin'ny namany, dia nisy problema, dia tonga ny menimenina avy any izy ireo, zay nanao akandray ohatra zao hoe tsy azo antoka ohatra tsy, dia napetrany zareo na le vola ty apetranay eto aminao izy zareo, le vola anankiroa izy ireo vehivavy anankiroa, halleluia. Dia taitra aho tao anatin'ny nofy, fantatsika angamba le akandray dia le vola le atao re ohatra misy olona anankienina, ary zay mpanao an'izany mihitsy taloha, fa rehefa nandray an' Jesosy dia kasi ny fanahy masina tsy hanao an'izany intsony, satria matetika mitondra ady, fikorontanana, tsy filaminan-tsaina, dia satria anao mieritreritry hoe azo vola be nefa izy tsy zavatra vitanao, dia na hoe tao anatin'izany mihitsy fa Jesosy nanafaka tao anatin'izay, halleluia. Atria le izy programan'ny satana mihitsy anapotika antsika indraindray, manao andrenitsika, dia mitaintaina ianao voalohanao hoe le volan'olona, dia amplisan'izay ihany koa misy ny sasany tsy mitovy ny fotoana, ianao mandoa ara-potoana, sasany tsy mandoa ara-potoana, dia misy problema foana. Dia zay zany hoe ny akandray moa zany dia hoe le vola ohatra hoe olona anankienina dia miara-mandoa vola isam-bolana, dia manao partoro, mandoa an'le vola partoro, ny voalohany mandray an'le vola, dia avy eo arakaraka an'le akitsapaka nataon'izy ireo zany hoe ty mandray voalohany, ty mandray faharoa, dia sahalan'izay zany le hoe akandray. Dia ireo roa vavy io zany nanao akandray tany, dia tonga teo amiko, fa le izy zany fanoharana tenen'i Jesosy, tsy voatery vola, tsy voatery vola re izy fa na olana problema eo amin'ny fiainantsika, dia tonga misy olona manantona antsika, amen. Misy olona manantona antsika mitondra an'izay problema an'izay. Dia vakitsika ny tenin'Andriamanitra ato amin'ny Levitikosy toko 7:20 andininy 5:15 amin'ny anaran'i Jesosy. Aza manao izay tsy marina amin'ny fitsarana, aza mandany foana amin'ny malahelo, namena maso ny lehibe, fahamarinana no hitsaranao ny namanao, fahamarinana no hitsarantsika ny namantsika, amen. Aokantsika tsy homena maso olona, aokantsika tsy homena trolona, fa tena ambarantsika ny mano hoe zao no mety, zao no tsy mety, halleluia. Fitsarana marina no takian' Jesosy amiko sy aminao,
Ara mamaky koa tsika ny koritiana voalohany toko fa aina mangataka anao amaky ny ten'Andriamanitra de hitanao fa mifandray amin'ny ten'Andriamanitra io ihany koa satria tsika natao hitsara amin'ny fahamarinana. Raha misy ny raha vavintsika ny mpiara-manofontsika ny mpirahalahy amintsika mpiara-manompo misy olana tsy andeha mihitsy tsika andeha any amin'izao tontolo zao tsy nyzao tontolo zao ny andeha namarina tsika raha ohatra zany zaty ny zavatra misy zavatra hoe tsy mety hitako de misalany hoe misy olana zany de mitady olona anambara azy tsara azy hoe inona ny marina ino tsy marina. Matetika atsika rehefa le olona manantona atsika de na tsy marina zavatra ataon'ny olona de mitenitsika marina zay iny zay tokoa nefa le izy misy zavatra tsy marina ao ameny. De ohatra zany zany mandeha any amin'ny olana zao tontolo zao misy olanako de any amin'ny olona mpijangajanga mpisotro ve zany de tantara za normal ve zavatra zay za kristiana andrain Jesosy de ana hitantara ndre de ina ho tenenin'olona iny tsisy zavatra tapifantatry ny momba ny baiboly. Matetika atsika kristiana manao zay zavatra zay vakitsika ny koritiana voalohany toko fa aina io manambara hoe itsika natao hitsara an'izao tontolo zao. Eto tsy fitsarana hoe hitsara hoe de hanakiana fa fitsarana fahamarinana tiany ten'Andriamanitra le zany hoe manambara le olona andeha amin'ny fahamarinana. Amen. Zay zany le fitsarana tenenina. Karaha iny olona any amin'izao tontolo zao iny ny tenenantsika inona no azontsika miana vo mainka mampitombo ny problema atsika vo mainka le olona tena tsy mety misy zany atao zany mila tena tenenao izy de mino venao fa avy amin'ny fanahy masina zay teny hombaran'le olona zay. Amen. Diso lalana tsika matetika miditra amin'izay naza zany tam'izany tsy hany mihitsy hitondrantsika ny problema atsika any amin'ny olona zao tontolo zao. Eo amin'i Jesosy aloha voalohany ny faharoa manantona atsika mpirahavavy mpiara-manompo amintsika azotsika antoka tsara na mpanompon'Andriamanitra ilazantsika ny olana atsika zao problema ina no tokony atao. Amen. Halleluja. Ohatra zany izy fanoharana mento ary matetika ihany koa misy zavatra asiany toko ohatriny io de tena tanteraka amin'ny fiainako le izy tena hoe mandalo amin'ny fiainako le izy misy olona tena hoe le zavatra asehony mihitsy no mitranga eo na asehony eo le izy na misy après une semaine 2 semaines de iny tokoa le olona tonga mitondra problema na men de inona ny tiany Jesosy tenena ny tiany Jesosy tenena de hoe aza manao zay tsy marina amin'ny fitsarana mety mena maso azy tsika de manamarina ny teny nefa fantatsika tsy marina le teny teneniny ambara ho azy azava ho aminy mahitsy marina araka ny tenin'Andriamanitra araka ny tenin'Andriamanitra zay fantatsika. Alleluia. Satria tsika tsy maharitra mbakaina hoe izy raha mamaky koritiana voalohany toko fa aina io manasanao maky io hatramin'ny faraika amin'ny folo ma hatramin'ny fahafiry izy io vakio manomboka mandiny voalohany tafitohina tanytsika de lasa tsika manamarina ny tenatsika ty mba ho amarininy anankiray tsika tsy azotsika atao ny mitsara miolaka fa mahitsy ny fitsarana ataotsika aza miandany foana amin'ny malahelo. Misy ihany koa tsika mety mitomany eo amintsika le olona de tena mampalahelo de tena marina nenao fa na de malahelo izy natomany izy rehefa tsy marina de tsy marina fa mahitsy ny fitsaratsika. Hitatsika ny fitsaran'ny Solomona mpanjaka ny tsara le vavy anankiroa niady tamin'le zanany tondra le zanany. Ahoana fitsaran'ny Solomona antsy mihitsy ny raisiny
sabatra mihitsy no entiny anasaraka n'le zaza anankiroa tsika mena le sabatra dia le tenin'Andriamanitra itenenantsika marina ny olona anankiray mitondra ny olana sy ny problemany eo amintsika aza manamarina fotsiny amin'izao ianao hoe marina ny ianao sy ny sisa. Alleluia. Na ny kristiana tratran'izany na tsika tratran'izany oka tsika manomboka zao alleluia tsy omena maso olona tsy atahotra olona amena na mena maso lehibe miandany fona amin'ny malahelo mena maso fa olona lehibe izy mena maso fa namantsika izy ary ihany koa fahamarinana ho izy no hitsaranao ny namanao fahamarinana no hitsarantsika ny namantsika. Alleluia. Tsika tsy maharitra mbakaina tsy maharitra vovofita kely na misy zavatra kely dia menimena tsika tezitra tsika men mila maharitra tsika amin'izany mandevitra atao andevitra amen ary aza mazakazaka any amin'ny volony zao tontolo zao any ataotsika raha vavy ny olona rehetra nefa olona tsy manana an' Jesosy akory izy amen zany raha vavy zany olona miara manompo amintsika olona matahotra an'Andriamanitra zany raha vavintsika ina ny teny Jesosy tamin'ny mpianana ireo izy no reo izy ny rahalahako reo ny anabaviko dia izay mandeha amin'ny fahamarinana sy ny fatahoran'Andriamanitra izay ny raha vavintsika sy rahalahintsika fa tsy ny olona rehetra ny rahalahintsika raha vavintsika ny olona mpisotro toaka olona mpandainga dia antsika mitantarany problemantsika dia io tsika voavany olana tsika voamaika mitombo le problemantsika amen. Halleluia. Koka tsika hitsara marina koa tsika hitsara marina mandroana ny namantsika na izy izy dia ireo olona roa vavy ireo tonga teo amiko izy dia tonga teo amiko menimena aza nanao akandray tary problème tary tonga teo izy ireo dia apetranay aminao reto vola reto apetranay aminao fa le izy ohatra raisan'i Jesosy vola fa izy tsy vola fa olana dia ina tokoa tonga tokoa ny anankiray tondra ny olany teo amiko dia anankiray koa tondra ny olany teo amiko. Alleluia. Amen. Dia manahoana ny plastika manoana zay miteny marina tsika tsy hoe miandany foana tsika satria namantsika izy na dia namantsika mira tsika miteny marina. Alleluia. Zay zany tadiavin'i Jesosy amintsika manomboka zao satria maro tsika mbola matahotra tsy sahy miteny fahamarinana amin'ny raha vavintsika amin'ny raha lahintsika. Alleluia. Fa raha tsika mitsara tsy marina dia ny tsy marina dia tsy andovan'ny lanitra tsy andova fanjakany lanitra mihitsy. Amen. Dia amarana ko azy vakiko ny Korinthiana voalohany teo Korinthiana voalohany toko 4 ndiny volokatra mivaraka amin'ny folo. Misy aminareo va raha manana ady amin'ny namana say andeha ho tsarain'olona tsy marina zay le tenin'Andriamanitra teo fa tsy ao anatrehan'olona masina. Ny olona masina dia tsika kristiana. Sa tsy fantatrareo fa ny olona masina dia hitsara izao tontolo izao ary hitsara izao tontolo izao ianareo moa tsy mendrika hitsara izay zavatra mandinika indrindra va ianareo na hatramin'ny kely indrindra tsika atao hitsara anambara ny olona io ny marina. Amen. Moa tsy mendrika hitsara ny zavatra izay mandinika indrindra va ianareo tsy fantatrareo va fa hitsara anjely isika maika fa izay zavatra momba izao fiainana izao ko raha misy ho tsarainareo ny momba izao fiainana izao moa izay ataon'ny fiangonana ho tsinitsinina va no tendrenareo ho mpitsara tsy ny olo tsinitsinina mihitsy no tendrentsika hitsara ny fiainantsika tsy ny olo n'izao tontolo izao mihitsy. Alleluia. Ampamenatra anareo no tenenako izany ay dia tsy misy olo-kendry aminareo na dia iray akory aza izay mahay manamboatra ny adiny rahalahiny
fa ny rahalahy mandeha hiady amin'ny rahalahy ny adia ho tsarainy tsy mino aza lasa ianao hiady amin'ny rahavavinao rahalahinao de any amin'le mpijanajanga mpandainga ianao no mandeha ho tsarainy reny ianao mba hiadinao amin'ny rahavavinao azonao sitraka sy anamarina anao le olona tsy any mihitsy no hitsara atsika okatsika anaiko ho tsarainy tenin'Andriamanitra amin'ny fahamarinana le olona miteny le hoe teniny masina eto kristiana miteny eto ane tsy hoe ny heritreriny no entiny hitsarana anao fa araka ny fitarian'ny tompo. Halleluia. Araka ny tenin'Andriamanitra io satria ty tenin'Andriamanitra ty no mitsara atsika. Halleluia. Na de za tenako zany tsy andeha tsara le olona amin'ny fahaizako fa araka ny tenin'Andriamanitra no anitsihana azy. Amen. Satria io no manitsy atsika ary ankehitriny dia kilema aminareo ny ananareo ady amin'ny namanareo nahoana ny tsy aleo mandefitra ny tsy marina aza ianareo. Halleluia. Nahoana ny tsy aleo maharitra mbakaina aza ianareo kanjo ianareo indray no manao zay tsy marina ka manambaka na dia ny rahalahinareo aza. Tsika indray manao ny tsy marina, tsika indray no manambaka ny rahavavintsika ny rahalahintsika. Tsy mahazaka ny tsirarintsika, tsy zakatsika ny mandefitra, tsy zakatsika ny ambakaina fa ny zavatra kely tafiditra tsy mety nataonao sy ny sisa mira mandefitra sika de noho ny fitadiavantsika mirariny de makany amin'ny olona zay tsy mahalala an Jesosy tsika hitsaratsika, tsy any mihitsy no hitsaratsika. Halleluia. Kanjo ianareo indray no manao ny tsy marina ka manambaka na dia ny rahalahinareo aza. Moa tsy fantatrareo fa ny olona tsy marina tsy mba nova ny fanjakan'Andriamanitra. Aza mety ho fitahina ianareo fa ny mpijangajanga sy ny mpanompo sampy sy ny mpakavadin'olona sy ny sodomita sy ny mpangalatra sy ny mpierina sy ny mpimamo sy ny mpanaratsy ary ny mpanao ankera dia tsy mba ndova ny fanjakan'Andriamanitra. Tsisy andova ny fanjakan'Andriamanitra nefa antsika no mandeha mitantara ny problema tsika. Eritreretra olo mpangala vadin'olona antsika mitantara problema tsika dia itsika hoe tena avy amin'ny fanahy masina omeny atsika. Ry kristiana ry avy malala fiangonana ny foazantsika manaiky tsika ho tsarainy tenin'Andriamanitra, ho tsarainy mpanompon'Andriamanitra, ho tsarainy rahavavintsika. Ny olona matahotra an'Andriamanitra no atono. Aleluia. Ary efa mba toy izany ihany ny sasany aminareo saingy efa voasasa ianareo, efa nao masinina ianareo, efa nao marinina ianareo tamin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo sy tamin'ny fanahin'Andriamanitsika. Nao marinina tsika tamin'ny alalan'i Jesosy, nao masinina ka ho aiza indray tsika, ho aiza satria fantatsika hoe ara-makany aminy aho iny tsy hanamarina mihitsy. Satria tsika mitady le manamarina tsika, Andriamanitra irery ihany manamarina tsika. Fitsaran'ny Solomona le vehivavy anankiroa ny taona ny zanany, sabatra no entiny, sabatra dia ny tenin'Andriamanitra, sabatra no entiny. Halleluia. Sabatra ny tenin'Andriamanitra izy dia tahaka ny sabatra roa lela manindrona. Iny tsy zakatsika dia mandeha tsika any amin'izao tontolo izao ny tsara tsika, tsy any mihitsy ny tsara tsika. Ny tenin'Andriamanitra no hitsara tsika, ny olo-masina, ny olo-mpanompon'Andriamanitra mba aizatsika mamindra. Amen. Zay ny nofy nambaran'ny Tompo. Halleluia. Dia voninahitra ho an'Andriamanitra ho azy irery ihany hatramin'ny taloha mandrakizay. Amen.